Tompokolahy sy tompokovavy, ny te ho derain'ny goaika hono no mamboly voanjo ririnina, ny te ho derain'ny akoho no mitoto vary diavolana, ny te ho derain'ny omby no mitarika sarety fiakarana ary ny te ho derain'ny amboa no mikiry taolana tsy misy hena. Fa izao kosa raha hanao ity antsa-tononkalo ity dia tsy ho fitia deradera na fitia dokadoka fa nentanin'ny aingam-panahy tamin'ny fandinihana sy fieritreretana ireo nahazo ireo ray aman-dreny sy zoky tany aloha tany ka henoy ary dia tena raiso am-pontsika. Ry mahery fon'ny Nosy, moa mbola hitanao ity tanintsika mikorosy zanatany tsotr'izao? 70 taona lasa, nifanantona ny vazana, nanenjana-tsandry hiasa hiady ho an'ny tanindrazana. Tsy nitandro hasasarana, rakarama tsy nitady, lefona ny teo an-tanana, fitiavana no nenti-niady. Ireo mpanjanatany kosa tsy nitovy tamin'izany. Fitaovam-piadiana any avoza naharakotra ny tany. Reo Malagasy mba nitolona hanavotra ny fireneny, toa vonomoka tsy mba olona, faty mihapatrapatra eny. Toa mampanontany tena, nanahoana ny hafarany? Azo ny fahaleovantena saingy sarotsarony ihany. Izany akory tsy midika hoe very maina ny herim-po fa fianarana ho antsika ho tenany ho tena tian'ny Nosy koa. Ahy Madagasikara, tsy ariako i Madagasikara. Misaotra tompoko.